Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma enina desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy fito desambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Samy mailo sy malina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana fa mety hanorana tandrifindrahona ny any atsimon'i Sambava. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana, na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy avaratra atsinanana ny any atsimon'i Toamasina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja iray metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, Andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny folo kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny any amin'ny tapany atsinanana ary ho avy atsimo ny manakaiky ny tanjon'ny Vohimena. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, mety hanorana tandrifin-drahona ny morontsirak'i Melaky, indrindra ny alina. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.